Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Resaka inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy baina? Izany hoe. Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Sao dia mba misy Ahoana madame Rafilm nahoana? Sao dia misy chloroquine any? Fa inona ny raha mahazo anao ty inona? Voantazo! He! De fe inona aby zao menamena be io zao inona aby reto zao? Regny. Ke kikiro moky reny! Biby inona ndraiky ny moky reny zao? Moky reny e! Misy chloroquine ve any? Manavy ve anao madama? Vonintazo aho hoa e! Taza ho an'inona? Kaikitry ny moky reny hoa! Ha! Fa anao ve de tsy mitafy lamba anao manao sakobokombana? Mitafy lamba fa sady mafana no misy moka. Aiza aby zao no misy lanin'io? Tsy tarehako rehetra rehetra ty. Amin'ny lamosinao ry sisy. Tsy fantatro hoe oka re fa aza jerenao fa mangididy. Tsisy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine? Fa taiza no nazahoanao moka maro? Sao dia matory amin'ny ladosy ianao madama, matory amin'ny ladosy ianao. Tsy natory tanaty ladosy izany aho e. Ao amin'ny ladosinay izany dia maro ny zany. Hanao izany raha mandeha amin'ny cabinet anay ianao e. Anao izany vao mipetraka amin'ny cabinet ao. Vao mipetraka anao. Ha! Raha vao tsy mahay mihetsika ny tananao amin'igny dia misafo zavatra hafa. Ka misy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine zany? Fa taiza aloha nazahoanao raha ty raha tsy tamin'ny ladosy ianao e? Tsy tao amin'ny cabinet ianao? Tsy fa hoe nanao fialan-tsasatra tena tsisy tany tany e. Tany amorontsiraka? Ah! Hagny amorontsiraka any madama dia feno lay aby ny trano rehetra, misy lay aby. Ka nisy lay mihitsy ny eto ao amiko e! Ka inona tsy nampiasanao lay? Tena efa nidiako tsara mihitsy ny lay. Sao dia misy lavaka ny lay? Tsy nisy lavaka mihitsy. Zalahy regny manko mahay mikendry lavaka. Ka zay mihitsy tonga dia nidiako tsara le lay dia. Ay azafady, ny mety nivoaka tany zay ny tananao. Aa! Nidiako tsara ny lay dia za tety ivelany. Ka inona tsy nidiranao anatin'ny lay iny zany? Ka natahotra aho hoe voasokafako ny lay dia sao dia mitsoriaka ao anatiny ao ny moka. Dia nidiako taty ivelany. Dia tahianao ny nandry? Teo ivelany. Eo ivelany inona? Ivelan'ny lay. Zay no nahatonga anao lany moka be dia be io? Ka misy chloroquine ve any? Zay koa anao ndraiky mikoro. Fa iza miteny anao hoe idio mafy ny lay dia aza miditra? Matahotra ako ny moka ange mitsoriaka be, misy chloroquine ve any? Tsa misy chloroquine zany? Chloroquine hoa. Haoana ty raha mahazo anao ty madame Rafilo? Fantaso e! Finday cadeau! Amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma iFeel Prime sy FM Prime sady mahazoa bonus data isam-bolana mandritry ny enim-bolana hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.